12, Jeremia toko faha-23 andininy faha-29. Ary ny tenin'Andriamanitra dia instrument ngeza be, fitaovana ngeza be miteraka famantarana sy fahagagana. Eksodosy toko faha-4 andininy faha-17, Matio toko faha-8 andininy faha-8, ny dikany andininy faha-16, Mpitoriteny toko faha-8 andininy faha-4. Ny tenin'Andriamanitra ihany no confirmer-n'Andriamanitra. Andriamanitra tsy mi-confirmer zavatra ankoatran'izay nolazainy. Isaia toko faha-41 andininy faha-26, Marka toko faha-16 andininy faha-20, Asan'ny Apôstôly toko faha-14 ny andininy fahatelo. Rahampitso maraina ny fotoanantsika raha tianao mbola hitohizan'ny sekoly ministera dia ao amin'ny Andriamanitra. Miangavy aho, aoka ho faranana tsara ity seminera ity fa tapitra ny talata hariva ilay izy. Amen. Hitohy ny latsinainy maraina, ny topic amin'ilay izy dia ny hoe ahoana ary ny zavatra tokony ataoko ahafahako misitraka an'ilay fiantraika tsara avy amin'ilay teny avy amin'ny Fanahy eo amin'ny ministerako. Jereo tsara ny taratasy iny an. Zay secret-ko zaraiko rahampitso maraina. Dia io an, manomboka amin'ny 8h30 maraina dia mifarana amin'ny 10h30 fotoanantsika rahampitso maraina. Jereo tsara ny taratasy iny an. Ny amin'izay an, topic manokana izay. Ny talata maraina sy ny talata hariva indray an, hijery isika ireo sehatr'asa takian'Andriamanitra avy aty amintsika hampivelatra ny fanompoantsika. Ny toe-po an, fahavitrihana, fandrosoana atao amin'ny fanompoana, ny fahatakarana eo am-panatanterahana izay zavatra asain'Andriamanitra atao. Ireo points rehetra rehetra ireo rehefa voazarantsika, vita ity hateloana ity an, olona tena miavaka be amin'izay ianao. Olona tena tahin'Andriamanitra be amin'izay ianao. Ary te hilaza aminao aho fa hisidina amin'ny elatry ny voromahery ianao, dia any amin'ny top amin'izay. Ay, ay, ay. Alléluia! Atsangano ireo olona rehetra ireo dia voavaky lavitra ny tanana, ndao tsika hisaotra Andriamanitra fa tsika manana. Mankasitraka anao zay Andriamanitra. Misaotra sy mamehy voninahitra anao zay. Ny amin'ny teninao, ny amin'ny hafatrao, ny amin'ny fanamboaranao, ny amin'ny fanekrenao tamin'ny alalan'ny teninao. Indreto izay tonga eto anatrehanao. Raha misy tokony tsy fahatanterahana teo amin'ny fanompoana ahy, nanao izay nampalahelo anao na tsy nifantoka tamin'izay nampanaovina anao, dia mifonana eto anatrehanao izany. Tompo ô! Mifona aminao izay ny amin'ny tsy fahampian'ny teny. Fona aminao izay ny amin'ny tsy fitokanana amam-bavaka, ny amin'ny tsy fahampian'ny vavaka. Indraindray variana izahay fa tsy miaina tanteraka amin'izay tianao sy ilanao anay. Mamelà aminay, mamelà ny helokay, diovy araka ny fahalotoana rehetra izahay. Ampiasao ny fahasoavanao am-panatenanao izahay, mba hiroso amin'ny antom-pisiana, hifantoka amin'ny antom-pisiana, hanatanteraka izay ilanao amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta. Mamoaka fanahy sy vava rehetra. Oh, Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona sy velona izany. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amin'ny anaran'i Jesosy. Hitahy anareo anie Jehovah ka hiaro anareo. Hampamirapirana ny tavany aminareo Jehovah ka hamindra fo aminareo. Hananatra ny tavany aminareo Jehovah ka hamela anareo fiainana. Manonona eo amin'ny fiainanao aho ny fahasoavan'Andriamanitra tsy hisy. Raha misy ny lehilahy sy vehivavy ampiasain'Andriamanitra amin'izao andro farany izao dia anisany ianao. Hitako fa eo amin'ilay tena toerana tsara iandrasan'Andriamanitra anao ny toerana misy anao. Ary azoko antoka fa ilay Andriamanitra mahefa ny zavatra rehetra haneho ny fahaiza-manao ny fomba sy takatry ny saina eo amin'ny fiainanao amin'ny fomba miavaka. Mandidy anao aho eo ambany fitahian'Andriamanitra tanteraka. Mandàna ny anaran'i Jesosy. Ministeranao manomboka izao dia ministera tena hiavaka mihitsy. Izay zavatra ampanaovin'Andriamanitra anao dia tomombany eo amin'ilay tena ilany azy amin'ny fahafaham-po amin'ny anaran'i Jesosy. Tsofiko rano aho, tahian'Andriamanitra ianao. Tahian'Andriamanitra ianao. Amin'ny anara-maherin'i Jesosy Kristy avy any Nazareta. Amen. Mazotoa hiaraka kely vetivety a. Hilaza zavatra kely fohy aho ny amin'ny fotoanantsika rahampitso. Ny fotoanantsika rahampitso maraina, allo, dia manomboka amin'ny 8 ora sasany ary miditra eo amin'ny 9 eo aho manomboka mitoriteny mandra-pahatonga ny amin'ny 11 ora. Amen. Mampianatra. Ao anatin'izay fotoana izay dia tokony ho fantatsika fa ny tohin'ilay fampianarana androany sy zavatra vaovao be mbola tsy fantatrao no atomboka rahampitso amin'ny Ecole du Ministère. Ny angatahako, mahasoa anao io fotoana rahampitso sy afak'ampitso io. Raha azonao atao ny maka congé, mba ataovy izay hakana congé. Ny Tenin'Andriamanitra rehetra ho zaraina, ny fanitsiana rehetra omen'ny Tenin'Andriamanitra, ireo fahasoavana rehetra nanganina ho an'ny mpanompo mahatoky, Ireo dingana rehetra ijoroan'Andriamanitra ho mpitarika mendrika eo amin'ny fiainanao. Hifaranantsika amin'ny fifaliana ilay izy, amin'ny fiderana, amin'ny fitsikiana, amin'ny firavoravoana, amin'ny fankasitrahana rehefa tapitra ny seminera. Ity ilay dingana goavana nilainao hatramin'izay. Tonga ny fotoana hiovan'ny fiainanao. Miarahaba anao amin'ny anaran'i Jesosy aho sady maniry indrindra ny fiainanao tahian'Andriamanitra ianao. Tahian'i Jesosy tompoko a, mirary soa antsika rehetra. Tehaka mafy eo anareo.